Velogno lahabe, zegny raha tsara. Velogno meva zalahy e. Mahavita mankafy, mahavita mihetsiky mandihy, mahavita manala azy mifety miaraka amy la famille. Agogna be ie, agogna be. Ataovany mety, ataova raha tsara ny aigny. Fô mbola velogno fô anao, mahavita zay raha tianao atao. Magnararaota tsao ndraiky tare fô kô maty efa tsy mifôha. Tsy maintsy isaoragna ray aman-dreny nahitagna masoandro. Tsy maintsy isaoragna Zagnahary kô tsy atao ambanin-danja. Isaoragna eh, oyoyoyoyo. Velogno zalahy be ye, velogno, velogno, velogno tsara. Miarahaba antsika rehetra, dia miarahaba ny vahoaka malagasy iray ihany koa. Eto aho dia manao kokoa antsika vahoaka malagasy rehetra zao fahatratrarana ny Atsaramanitra, fetin'ny Atsaramanitra, fa nazahoantsika ny faha-62 taona ny niverenan'ny fahaleovantena zao. Dia miarahaba ny malagasy tsy vaky volo rehetrarehetra, miarahaba ihany koa ho an'ny mpiara-miasa amiko rehetrarehetra sy ny mpitantana ny DG rehetrarehetra. Dia miarahaba antsika rehetra, dia mirary raha mirary soa ho antsika mba ho hanao fety sambatra sy fahombiazana ny fety ataontsika. Dia mirary soa ny vahoaka malagasy kokoa daholo, dia bisous. Miarahaba antsika rehetra, dia miarahaba ny ekipan'ny Villa Mahefa natratra an'izao Antsaramanitra zao a, dia mirary antsika rehetra mba hanao samy hanao fety sambatra daholo a, dia tratry ny Asaramanitra. Miarahaba antsika vahoaka malagasy rehetra natratra ny Asaramanitra amin'izao anio izao. Miarahaba ny reto vahoaka mpiara-miasa amiko reto koa hahatratra ny Asaramanitra. Mirary soa antsika rehetra hatratra ny rahampitso 26, samy hanao fety sambatra daholo tsika rehetrarehetra. Mirary soa antsika rehetrarehetra e. Rary soan'ny firenena malagasy nahatratra ny zo Asaramanitra faha-62 taona nazahoana ny fahaleovantena izao a. Tsika rehetrarehetra dia mirary koa ny hatratra ny 26 rahampitso. Coucou daholo e. Miarahaba antsika rehetra nahatratra izao Atsaramanitra izao tompoko, dia mirary soa, dia mirary soa any Villa Mahefa, dia manaova fety sambatra tompoko. Malagasy zany tratry ny Atsaramanitra amin'izao akaiky ny fetin'ny fahaleovantena izao, dia mirary soa sy mahafinaritra be ho antsika vahoaka rehetrarehetra izay tratran'izao. Coucou kely daholo e. Amin'izao fetin'ny Asaramanitra izao dia mirary soa ny malagasy rehetra, dia ny ekipa rehetra ato amin'ny Villa Mahefa. Manaova fety sambatra daholo. Tegna mbola velogno asa, velogno zala magnifique, mahavita mitandregny la musique, mety falifaly sy mitsike. Velogno zala magnifique satria mahavita mirikarika, tovavy jiaby mitikatike agnabo tagnana. Velogno, velogno. Tratry ny Asaramanitra e. Velogno tsara.